Tsy haiko misy hoe afaka mampiditra olona anatin'ity live ity ah, midira le viady io raha ohatra hoe hiditra. Coucou, coucou Njary. Midira raha hiditra ianao dia eto tsika mifanintsanintsana eto fa tsy ny vodiko no asianao problème eo foana. Manao haino manao manicure sy pedicure aty amin'ny terranium dia mahita ny commentaire an'le olona ao ah. Misy olona azo analana andro indray eto aloha. Tsy haiko mihitsy hoe afaka mampiditra olona anatin'ity live ity ah, midira le viady io raha ohatra hoe hiditra. Coucou, coucou Njary. Midira raha hiditra ianao dia eto tsika mifanintsanintsana eto fa tsy ny vodiko no asianao problème eo foana. Tena marina mafy fotana. Tsy haiko hoe eny e hoe tsy voatery hoe tsy voatery hoe olona mpikotrana manaraka anah anatin'ity Facebook ity hozy ianao hoe misy olo-dehibe, misy zazakely, misy olona misy olona misy zazaza no teneniko teo, misy ankizy an, dia misy olo-dehibe efa antitra manaraka an'ilay Facebook an. Dia hoe tsy ny fanongananao vody foana no atao eto mba manajà tena a adera fomba mihaja le vody tana anaty jogging anie vodiko e! Tsy haiko hoe adera fomba mihaja ohatran'ny ahoana? Ataoko aiza ary io vodiko io? Ajanoko any an-trano an! Non mais franchement c'est con quoi! Ajanoko any an-trano ve vodiko dia ampirimiko any anaty valise any an-trano na any anaty tsy fantatro dia raha afaka. Tena marina i Manu a! Lazainy fa hoe za hono renim-pianakaviana tsy manaja tena hono aho fa vodiko hono ahongakongana io ve hono mahatonga ana paradisa ve hono vodiko ahongakongana io nga enao efa nahita paradisa? Mba tantarao anah hoe sao dia mba mba havan'i soeur soeur Fabiola enao ty. Manao famanjanaka izaho ato, za akia aty amin'ny terranium aty zao mankafy fiainana be, vita zao ny tongotra ko sady ny diovin'olona ny tongotro, ny olona manasa ny tongotro mba eritreretinareo amin'izany, za mahay mankafy fiainana dia nareo tsy azoko hoe hoe nareo an, fantatro fa hoe tsy voatery hoe olona mpikotrana daholo ny olona mijery anah sur sur facebook ty fa raha ohatra hoe tsy zakanareo fotsiny le izy raha tsy takatry ny sainareo le zavatra partageko eo io ne hoa apprendre ou à laisser raha ohatra hoe mahasoa anareo le izy an de raiso raha tsy mahasoa anareo de ario de ny tiako tenenina fotsiny hoe ozy izy ianao hoe tsy afaka zappenao le izy ozy izy ianao fa public de enao zany enao zany no Inona moa ilay teneny taminà teo tsy misaina moa? Enao zany manana niveau ana niveau ana saina ambany zany enao satria tsy mahay mi bloquer, misy ny atao hoe option bloquer, tu me bloques juste et tu ne me verras plus. Tena marina e, za efa miteny anazy hoe sao dia mba te hahafantatra ny antsoina hoe salle enao angamba level 7 dia ampahafantarako anao ny adiresin'ny level 7 aty Tamatave, face transport Ravinala, 70 000 ariary ny abonnement mensuel ao. Raha tsy mahay mankafy fiainana koa ianao an, milaza an'andafy ianao, misy mpanao manicure sy pedicure any afaka manao massage foot massage ianao, raha eto Madagascar ianao dia avia aty amin'ny terranium aty, mandray anao tsara koa ny olona ato, afaka tsara ny stress-nao, ho atao massage ny lohanao, fa tsy hoe ianao minantsanantsana sy mivovoa ao ambadika ao fotsiny raha ny vodin'olona anatin'ny jogging jaune ve mamparary ny sainao? Non mais non mais franchement tena marina sérieux zany e. Ezaka résultat endurance an'olona retsy io azany an. Ava ataon'olona saina. Ohatrinona hono manao tongotra ao mba omeo prix. Ohatrinona hono manao tongotra ato aminareo? Soin pédicure tompoko 30 000 ariary. 30 000 ariary en soin pédicure a. Dia pose vernis semi permanent 25 000 ariary. Pose vernis semi permanent 25 000 ariary. Hitanareo ny olona zao mankafy fiainana ohatran'izany. Nareo mivovoa minatsanantsana any anatin'ny Cachot cachot. any amin'ny tsy mivonto ny manaintaina. Za mipetraka tsara manao tsy haiko maka ny créatine-ko maka ny protéine-ko lazainao fa créatine ve no aseho sa inona zany hitanao eo. Vody. Tout le temps vody. Tous les jours vody. Isan'andro vody. Za ato manana inona manana manana chorale ato. Dia inona koa? Isan'andro bobo. Oh isan'andro ka za tena hoe olona manana problème ara-tsaina ianao sa olona manana problème ara-bola sa olona manana problème tsotra izao ianao? Tena tsy haiko. De za lazanao hoe aseho amin'ny fomba mihaja le vola hoe tsy matianina za ozy izy ianao fa professionnel any amin'ny tany misy anao any, tsy manao mba tapeo kely daholo hoe ny coach rehetrarehetra io ianao commenter ao anatiny hoe midira manao live a zao ziady manao live a, de midira afaka miinvité eto a, satria public le izy. Za aby tsy makalagy am'le izy meary ato hoe ozy ianao hoe za tsy matianina, tsy mitomany ho matianina ho anao koa ozy ianao hoe zany tsy matianina, fa ny olona matianina aminareo any a tsy mampiseho vody. Tapeo sur Google "fit girl" sy ny tany, lazainao fa film porno sy film X angamba raha mahita an'ireny manao string reny anao mikotrana na manao an'ireny boxeur mampiseho ravombody reny, de ozy ianao hoe tompo mamelahana fa tsy fantatry ze ataony an. Courage ndry, fa fomba ny zavatra zany. Za nge courage foana e, ary nareo an tsy hoe akory hoe nareo mieritreritra hoe amingana anany no eritreretinareo am'le izy vo me, ary za zao jeren'ny olona azonareo zany zavatra azo anaovako oatsaoatsana mihitsy ny zavatra ataonareo vo me jeren'ny olona eto hoe ahoana koa ary zany. Jereo a, mankafy fiainana kely, mampiditra kely anatin'ity laser inona la inona ny anaran'ity lampe UV ye, mankafy fiainana zao de nareo minantsanantsana ao zao natao hoe mankafy fiainana atao miterany ao ma voakarakara olona roa, ray tongotra, ray tanana. Za zany ndraika karaha gomanao tampoka gomana anao tongava amin'ny Level Fit, adresse tsy miova. Raha ohatra hoe te ho voachouchouté koa anao de tongava aty amin'ny terany ao amin'zareo akato, manasa loha amin'jareo akato oy, mahazo massage tête fy e, fy azo ny tanany Bilal sy tanany sera azala e. Mahatsaratsara. Tsy mipetraka manasa loha ato, matory, afaka mivovo ianao ato manao hoe wo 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 wo, mankafy fiainana tena marina mafy e. Ah, na ny Ambatovy ary tonga ato aminay, hitanareo mirava ohatr'izao izy de tonga aty manao coupe izy amin'izao fotoana izao. Terany homme beauté ny Jackie Chan. Terany homme beauté misy anay amin'izao, tena marina e. Nareo reto a, nareo a mahaiza nareo mankafy fiainana, zay fotsiny ny teneniko anareo, mahaiza nareo mankafy o zatia zay mankafy fiainana. Oui, mankafy fiainana nataoko ato. Jereo ange zay, tsy hitanareo moa za fa manao tanana ato ahoana le mivovo teo wo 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 wo, sady mivovo tsara izy, tena marina e. Ao izy de tena mampime anahy izy nge mamaly e, de lazainy fa hoe tsy haiko ianao na lehilahy na vehivavy na mpivavaka any, za ty koa mba mpivavaka fa za ry tompoko a mbola tsy ary nitenitenen'olona mpivavaka jogging reto nanaovako, ataoko aiza raha mivodiko an no ataoko aiza mba tenenana kely hoe tena misy fahavoazana. Tena franchement raha afaka nitapahana le vody a, de hoe isaka mivoaka de nitapahako a, de najanoko a tanatrano, fa nefa ne tsy ny zavatra tianao a chapchapony, nefany a tsy ny zavatra tianao a no atao, zay le izy.